Sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy voatsika sanjivaky. Sy atsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Faul raika tokotra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny ainy olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Rabarson eto amin'ny radio fania. Andriamanitro, iankohoka aminao any ny tany tontolo ary hidiranao sy hiantsana anaranao ry avy indrindra. Salamo fahadimambenimpolo. Amin'ny kafaliagna amina ravoagna no entinay miarahaba anareo EOV jiaby tsy ankanavaka izay mpagnaraka tsy tapaka ny onjam-peo ny radio fagniramamintsika amin'ny alalany izao onjam-peo natao ampitambatra antsika olono raiky sy ho fagnitaragna ny vaovao mafalin'ny Kristy. Isaoranay manokagna anareo jiaby zay mpagnaraka tsy tapaka ity onjam-peo ity ary asainay ampitiavagna anareo mbola hagnaraka izany atrany atrany. Velo mpisaoragna zagnahary antsika satria nahazo fahasoavagna ny diosezy nambanja ary soavagna ato agnatin'ny archidiocese zay. Noho zegny asainay ampitiavagna anareo agnaraka ny fampianaragna ndraiky toroteny arosony ray aman-drenintsika de son excellence monseigneur archevêque Benjamin Marc Rabarson amin'ny alalan'ireo vakiteny masina samihafa arosony eglizy amintsika niany. Arak'izegny ary ny eglizy niany ty manolotro lohahevitry lehibe amintsika de ny hoe i Kristy no zanak'andriamanitra velona. Raha izany ary raisoankafaliana ny tenin'andriamanitra araho ampitiavana noho iampitiavana enoho iampinoana ny fampianaragna ndraiky toroteny arosony ray aman-drenintsika son excellence monseigneur Benjamin Marc Rabarson ray aman-drenintsika. Vakiteny masina voalohany, boky ny Izaia mpaminany. Tamin'izany andro izany, hoy ny tompo tamiko, mpanompoko ianao ry Israely, izay ataoko reharehako. Ary ankehitriny miteny ny tompo, izay namorina ahy hatrany amboka, mba ho mpanompony ampodan'i Jakoba aminy indray, ary mba ho tafakambana aminy indray Israely. Ary mahazo voninahitra eo mason'ny tompo aho, ary Andriamanitro no eriko. Hoy izy, mbola zavatra kely foana no mahampanompoko anao, anangana ny fireneny Jakoba indray, sy ampody ireo sisa voatahiry amin'ny Israely, fa atsangako ho fahazavan'ny firenena ianao, mba hitarany famonjeko hatramin'ny faran'ny tany. Izany ary ny teniny tompo
isorana ny Andriamanitra. Teny masina faharoa. Fiantomboan'ny mitaratasy masinda Paoly apôstôly ho an'ny kristiana tany Korinty. Izao Paoly, voahantso apôstôlin'i Jesosy Kristy noho ny sitrapon'Andriamanitra sy Sostena rahalainy, dia mamangy ny eglizin'Andriamanitra any Korinty. Dia ireo mpino no hamasina ao amin'i Jesosy Kristy. Olona voantso sady masina mba amin'izay rehetra miantso ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika, na aiza misy azy. Ho aminareo aneny fa soavina mampiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika, izany ary ny teniny tompo isaorana ny Andriamanitra. Tumpo, ah, alleluia, maere. Ah, alleluia, masinte nun tumpo, masnie, maere. Ah, alleluia.
Umbanzi kamena kavya nene tumpu. Utantera katkuwa neiza. Evangel masna, nusrata ni masna ichwane. Vuni na ichane uanare tumpu. Tamni zanandu zani, dia naita anjesua nanatuna azi ijuane ka nanowe. Indu ni zanakundu na ndiamantu, indu ile manala ni fautani ulna. Izi nule inanchukue misle lai avi o aureku, siefatunga iwaluaku, satia talua kuizi. Ari izau tina lala azi. Famba amsiona azi amni Israel nu natungavaku. Manobatemi amnirano. Ari nilazamarna ijuana na we. Efa itaku nifana imasna nidna avyanandanta tunni vurmelala. Ka nitweta tiwambuni. Ari izau tina lala azi. Fa izena nirakai anobatemi amnirano, nu nilaza tamkwe, ize itanou idina ni fanaimasna. Ari naita au, ka milaza marna, fa iznu zanakandiamanta. Tumpo, ah, alleluia, maere. Ah, alleluia, masinte nun tumpo, masnye, maere. Alleluia, masinte nun tumpo, ah, alleluia. Izani yare nite niretumpu tirani wanore Kriste. Kristiana Ava Malala ni anti timembi fulu januari miumbu na mdiwosezi ni ambanza isiki miara msota anande mantra miara kam neglizi etu Madagaskara ari neglizi ratani miara msota anande mantra fa aniutuko nifana masinana ani monsenyero dunasiara ande malala ueveka mdiwosezi ni ambanza maavarina fa niteni anande mantra arusi neglizi anduani diamresha kam kashkan vokasyon entzika mbava kari monsenyero sin diwosezi ary ny eglizy eto Madagasikara sy ny firenesika izay mandalo fotoana sarotra tokoa engany ny fanahy masina hiasa ao amintsika sikiraikiraika ho tahaka ny Joan Batista isika hitarika ny olona hiona amin'i Jesoa.
Ri Kristiana avy Malala, tamin'ny alahady lasa teo tokoa isika dia niara nankalaza ny Epifania ho an'ny toerana maro ary ny an-tsasany kosa nankalaza ny batemin'i Jesoa izay nampasiaro ny batemintsika, vita batemy itsika ka iraina. Izay koa no mampiditra asika amin'ny vanim-potoana mandavataona mahatonga asika hivelona ny batemintsika, ny mahazanak'Andriamanitra asika, fa indrindra moa amin'izao fanatanterahantsika ny sinôda, sinôda tapany faharoa fianakaviana eglizy kely miaro ny tontolo iainana. Fa araka ny fantatra asika dia io dingana faharoa io sy hoe miavaka fahafanoizana ny sinôda fahafito rehetrarehetra, ka ny sinôda fahafito dia eglizy olo velomin'ny batemy miombona miara-dalana mandray an-tanana kazary tabernakla velona, ka ao anatin'izay ny fiarovana ny tontolo iainana. Ary io ihany koa no averimberisika matetika hoe io teny faneva io manambara fa tsy maintsy iraina indray sika ivelona ilay vocation voalohany raha noarian'Andriamanitra isika, ka napetraka Andriamanitra tao amin'ny sany edena. Ary io sany edena io isika de sinona fa ity tany misy asika ity, ary io lay lazain'ny Papa François trano be iombonana, ary indrisy trano be iombonana robaka noho ny etraketraka asika olombelona. Ka raha milaza isika ary iraina hiaro ny tontolo iainana dia tsy inona fa anatanteraka indray lay tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokyn'ny Genezy, iambina, ikolokolo, ikarakara, anjaka fa sy anjakazaka araka ny zava-misy ankehitriny. Ka mila fiovampenitra mahery vaika ho amintsika mba hiova ny fifandraisantsika amin'ny zava-boary. Ry Kristiana avy Malala, mitaky finoana zay lazaisika rehetra izay. Rehefa entany finoana tokoa moanko isika dia afaka andray ny vocation zay, amaly azy. Ary rehefa mandray azy, fa indrindra mandray an'i Jesosy zany, dia ho tahaka ny voalaza ao amin'ny tenin'Andriamanitra androany i Masinday Joany Batisa no manolotra sy manoro ireo mpianany kristianany sy ireo tonga teo aminy ho any amin'i Jesosy. Ka ny dikany hoe Jesosy dia midika hoe mpamonjy misy izy ny zanak'Andriamanitra. Ka raha izy tokoa no zanak'Andriamanitra dia miova ny fiainantsika, ary izay no asan'ny Joany Batisa nanoro an'i Jesosy, indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manala ny fahotan'izao tontolo izao izy. Ary izy ilay nantsony Joany hoe misy lehilahy avy ao ariko sy efa tonga eo alohako satria talohako izy, ary izao sy ny mahalala azy fa mba ampisehona azy amin'ny Israely no natongavako manao batemy amin'ny rano. Izany hoe tarika ny olona anantonan'i Jesosy no nataon'ny Joany Batisa, ary izany ny vita batemy rehetrarehetra, izany ny atao hoe misionera, izany ny atao hoe tabernakla velona. Ary Jesosy araka ny fantatra asika no misionera voalohany hitarika asika amin'Andriamanitra, amin'ny famindrapon'Andriamanitra. Izany koa no nataon'ny Masinday Joany eto, nitarika ny olona izy anantonan'i Jesosy sy ny fehezin'ny ho azy ireo mpianany fa natolony an'i Jesosy. Ka izay koa ry Kristiana avana, arakaraka ny fiainantsika dia mitondra ny olona amin'i Jesosy isika, ary izay ny dikany hoe fampitrahovana ny fiainana sy ny finoana. Araka ny fantatrantsika ihany koa dia i Joany Batista no naniraka ny mpianany anaraka an'i Jesosy, izany ny toe-panahy ny misionera, aoka izy tombo ary izao miaina sy mpitarika ara-pirekevitra zany ny asan'ny misionera, ka mamoritra ny mpianany sy mpitarika olona hanompo azy na hikarakara azy na antady ny ampafolo ny fananany, tahaka ny lehibe mpivavahana sasany i Joany Batista. Fa mpaminany, izany hoe olona mahafantatra ny sitrak'Andriamanitra ka mitarika ny olona anatona an'Andriamanitra. Eto i Joany nitarika ny olona anatona an'i Jesosy mba hahatonga ny olona andray an'i Jesosy. Izany tokoa no mahamisionera asika, izany no ezaka tratrarisika amin'izao sinoda izao, ka hahatonga antsika araka ny voalaza teo ho eglizy olo velomin'ny batemy miombona miara-dalana mandray an-tanana ka zary tabernakla velona. Ry Kristiana avy Malala, izao andro sika izao, izao vanim-potoana misy asika izao, dia tsy afenina fa tena
tena mila misionera, misionera iraka andriamanitra anampin'ny olona andrahen'i Jesoa ka hitondra an'i Jesoa eo anivon'ny mpiarabelona. Ka raha miona amin'i Jesoa ireo mpiarabelona dia iova ka ampiova zavatra maro, iova ny fifandraisana amin'ny zavaboary, iova ka hahatonga azy ivelona araka ny sitrak'andriamanitra. De sinona fa isika anao ny marina ampanjaka ny rariny sy ny isiny, ka izany no lalana ahatonga asika amin'ny fiadanana sy ny fanantenana maro. Ny misionera ary ry kristianina hava dia mpandrafitra fanantenana, satria maro ny kivy miatrika an'izao fiainana izao. Milaza miara-mahita isika fa potika ny zavaboary, manjaka ny herisety, manjaka ny alatra, ny fitapitaka, ny famonoana, sy misy ny fandriam-pahalemana, ary indrisy hatramin'ny maha-olona aza dia potika sy hita isonin'ny soatoavina. Torak'izany koa potika ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra, ka mila arenina izany, ary izay no anjaran'i Joan Batista nitarika ny olona amin'ilay mpamonjy de Jesoa, ka izay koa no anjaran'ny Eglizy ny anjarantsika vitapatemby fa indrindra amin'izao vanim-potoanany sinoda izao hitarika ny olona eo amin'i Jesoa. Ary ao anatin'ny fifandalinana amin'ny sinoda isika ny fampizarany manta sy ny masaka, ary izay tokoa ny Eglizy hatramin'ny voalohany fa indrindra moa taorianan'ny Vatikanina faharoa, araka ny voalazan'ny Gaudium et Spes, ny Eglizy dia natao izarany manta sy ny masaka amin'ny vahoaka. Ary izay indrindra ry kristianina havana matetika ny eveka ray aman-dreny amin'ny afatra alefany mamerimberina hoe maro ny olona mivavaka, na marimarina koa maro ny olona mandeha an'Eglizy, kanefa mipetraka ny fanontaniana ahoana marina ny fifandraisan'ireo olona marobe amin'Andriamanitra. Satria raha miona marina amin'Andriamanitra ireo olona marobe ireo dia ahoana ny mbola sy miova ny zava-misy ankehitriny? Nefa indrisy to sy hita ny vokan'ireny fionana amin'Andriamanitra ireny. Ama vita batena isika, ama misionera isika, miezaka sy maintsy ataosika dia anampy ny olona iombina amin'i Jesoa, satria raha miorina amin'i Jesoa isika ny fiainasika dia miova io fiainasika io, ary afaka ampiovan'ny hafa. Izany ny atao hoe fibebahana, ary izay no nataony Joana amin'ny evanjely sy ireo vakiteny renesisika androany. Anao ezaka manokana tokoa ary sika ry kristianina hava malana amin'izao sinoda izao, bebaka iova fiainana io le fivoampenitra mahery vaika lazay sika, ka hanova ny fifandraisantsika amin'ny zavaboary, hanova ny fifandraisantsika samitsika, ary indrindra hanova ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Io no andrasantsika sy antenaintsika ary amin'izao sinoda izao, mba hibebaka tokoa ny sika. Izany no tiany Joan Batista ambara, izay hitantsika hidinany fanahy masina hoy izy, ary masinday Joan Batista noho izy niona tamin'i Jesoa, araka ny voalazan'ny masinday Joan evangelista, dia sahany laza araka ny evanjely vondrenesika teo, nahita aho ka milaza marina fa izy no zanak'Andriamanitra. Ary izay koa no antenaintsika ary anambaran'izay amin'ny olona sy amin'ny vava ataosika fa amin'ny alalan'ny fiainantsika. Ary nilaza marina izy hoany hoy ny mpanoratra ny evanjely, nanao hoe efa hitako ny fanahy masina nidina avy any an-tany toy ny voromalala ka mitetra teo ambony. Io voalazan'ny Joany evanjelista io no vokany fibebahana marina. Raha misy koa vavaka sy fandriana amin'izao sinoda izao ary, dia isika sisiraikiraiky afaka ilaza tahaka ny masinda Joany nahitan'i Jesoa, ary afaka niona tamin'i Jesoa tahaka ny Joany ilay mpanoratra ny evanjely nahitan'i Jesoa, ary i Jesoa famonjenao antsika. Dia sy nofinofy fa olona miaradia amintsika tokoa i Jesoa, miantso asika hiala amin'ny rasa. Izany no adidy ny misionera hitarika ny olona hiatrika ny rasy ady sady dian'ny fiainanao isika, dia ny rasy indrindra araka ny zao tapany faharoa amin'ny sinoda izao dia ny fanapotehana ny zavaboary, ka iova ho mpiaro manomboka izao isika amin'ny alalan'ny fiainasika manontolo, hitondra asika amin'ny fahariana vaovao ary izay moa ny vokatry ny batemy. Izany no ambaran'ny tenin'Andriamanitra androany, mba iona amin'i Jesoa tokoa isika. Ka raha miona aminy isika dia iova tokoa ny fiainantsika, ka afaka mampiova ny hafa. Ary izany no voalazan'ny Izaia mpaminany amin'ny vakiteny voalohany,
fantasika ny asan'ny mpaminany efa naverimberintsika matetika ry kristianina ava malala, ary izany koa ny asan'ny misionera tsy inona fa manambara ny sitrak'Andriamanitra mba hahafahan'ny olona mitrotra amin'Andriamanitra, mifanoza amin'Andriamanitra, miaona amin'Andriamanitra, ka mba ho afaka io ka zary fahazavana sy fanasina ho an'ny manodidina, fa aharaky ny tenin'Andriamanitra androany, fa asangako ho fahazavan'ny fireneny ianao mba hitarany famonjeka hatramin'ny faran'ny tany. Adidin'ny misionera izany rehetra izany, tsy asa irery izy miatrika an'izany, fa oko ho fantatsika araky ho afatry ny Izaia io, tsy irery ny misionera, tsy irery ny hira, tsy irery ny vahaolombelona, fa hitany ny fanahy masina, ary ny fanahy masina no mialoha lalana antsika, manambara amintsika ny fisian'Andriamanitra amin'ireo manodidina antsika. Ny anjarantsika dia manao ny asan'Andriamanitra, ka raha manao ny asan'Andriamanitra isika dia Andriamanitra anao ny asasika. Asongadiny masin-dahapoly izany ao amin'ny vaky teny faharoa, hoy indrindra izy: ho aminareo ane ny fahasoava amam-piadanana avy amin'Andriamanitra raisika sy Jesosy Kristy. Tonga io fiarabanin'ny apôstôly io de lovahasika hatramin'izao, ary io ny fiarabanin'ny misionera, rehefa miona amin'ny Jesosysika de miova ny fosika, dia ao amintsika ilay fahasoava sy fiadanana, ary feno fanantenana sika, satria miombona amin'ny Kristy ka mitondra ny Kristy eo amin'ny manodidina antsika, ary isika mitondra ny Kristy ka izy mizary ery sy angovo ary tanjaka hahafahasika miatrika ireo ady etresika sy ady aman'olona, sanatria tsy mbanjara ny misionera no miady amin'olona, sy mpampandry tany sy mpamoritra ny fimisionera, fa mpaminany anampy ny olona hiova fo, ka rehefa miova ny fo dia afaka mampiova ny fifandraisana amin'ny zavaboary eo amin'ny fiarahamonina, amin'izay anjaka ny fiadanana araka ny afatra ny papa tamintsika tamin'ny fankalazana ny andro manerany tany ny fiadanana, anampy asika ho feny fiadanana, ka ny fiadanana dia mitondra asika amin'ny fanantenana, ka ny fanantenana manampy asika asikaritra mandrakariva, fa afaka miova, afaka mibebaka, dia zary miombona amin'ny Kristy mitory ny vaovao mafaly eo am-piarabelona, satria zary Kristy mpiarabelona. Inona tokoa moa ny fiadanana izay ifampiraresika tamin'ny voalohany taona? Ny fiadanana ilay lazain'ny Kristy ary averintsika isaky ny mankalaza ny eokaristy sika, sy fiadanana araka ny hevitra an'izao tontolo izao araka ny fantatrantsika, fa ny fiadanana ambaran'ny Kristy dia ny fahafantarantsika ny sitrak'Andriamanitra, ary ny sitrak'Andriamanitra no mampilamina ny fo mampanahyntsika, satria fantatrantsika ny ho avy, ary izay fahafantarana ny ho avy izay no mitondra fiadanana, ary izay ny fanantenana ho asika. Ry Jesosy Kristy zokio, miditra amin'izao vanim-potoana mandavataona andalinana ny finoana izao izay, fa indrindra moa amin'izao sinoda izao, fotoana sarobidy mba hiazanay tokoa andray anao raha miona aminao izahay, dia iova tokoa ny fonay, mibebaka izahay, ka rehefa miova izahay dia afaka manova nyireo manodidina anay, ka engany ny forsanao, ny fahasoavanao, ny angovo avy aminao no anampy anay anambara amin'ny alalan'ny fiainanay manontolo ny vaovao mahafaly, fa ianao tokoa araka ny voalazan'ny masin-dazoany no mesia, izy ny laza ny mari ka nanambara fa ianao ny zanak'Andriamanitra, ka engany ahay andray anao izahay, ary ahay hitondra anao eo amin'ny fiarabelona aminay, engany an-tanin'ny fanahy masina izahay, ka hitrotra aminao tokoa, ka afaka ilaza tahaka ny Joany ianao no zanak'Andriamanitra rehefa avy nitrotra aminao, ary dia hitondra anao eo amin'ny mpiarabelona aminay, amin'ny manodidina anay, ampio ireo mpitory ny vaovao mafaly hatraizatray, fa indrindra amin'ny tany sarotra, amin'ireny toerana misy fanenjena ireny, sy eto amin'ny diosezina ihany, sy eto amin'ny diosezinay, mba hanana herim-po anambarany vaovao mafaly, akininay aminao ny eveka vaovao ny ambanja, ampio izy, ampio ny diosezy, ampio ny mpitory ny vaovao mafaly amin'iny faritra iny, ho tahaka ny Joany anie ireo mpitory ny vaovao mafaly ity eveka vaovao izay irainao hiasa amin'ny diosezina ambanja, anambara amin'ireo manodidina fa tahaka ny Joany Batista
fa ianao tokoa ny mpamonjy, ianao tokoa manko noho ny fidin'ny Joana, ampiseho anao amin'ireo mpianatra sy ny manodidina, mifidiana Joana Batista Mara, eto amin'ny diosezinay, eto amin'ny nosinay, amin'ny diosezina Ambanja, fa indrindra amin'izao fotoana ny sinoda izao, ahatonga anay ho fianakaviana eglizy kely mpiaro ny tontolo iainana. Masiny Maria reno, toan'ny ezaka ataonay rehetra mba hahatonga anay ho eglizy olo velomin'ny bateny, miombona, miara-dalana, mandray an-tanana, ka zary tabernakla velona tahaka anao. Masinday Josefo, raim-piaron'ny eglizy eran-tany ianao, mivava ho an'ny evekan'ny vaovaony Ambanja, ianao no mpiaron'ny katedraliny Ambanja. Masinday Fidela, mivava ho an'ny diosezin'ny Ambanja, ho an'ity eveka vaovao, ka engany izahay ziaby mba hoeo ve mpanorona mpiaron'ny tontolo iainana, vorona anorona indray ity tranobe ombonana efa robaka ity. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsiatsika fanifasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsiatsika fanifasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy ko antsika isandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra, i Jesoa, ilay mpiantony tsara raha nolotra ny aina, olo raiky, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra antsika mahasafa an'izay. Olo araiky antsika, atambatry ny fanahy masina kamireny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramadson eto amin'ny radio fanio.